Tembavao amin'ny ity alina ity nisy ona fifandonana indray teo amin'ny dahalo sy ny mpitandro ny filaminana tao manandaza malay mandy omaly zandary iray erak'izany no voatevitra teo amin'ny tratra ny ary voaterina karina aty andrenivohitra tamin'ny alalan'ny angidiny famitaky ny fanamorana ny fomba fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa amin'izao ankatoko ny fisokafana lalam-pirenena izao tokony ho sokafana ireo toeram-piantsonana mbola tsy ampiasaina amin'izao toy ny gara fisandratana raha nambarany filoha nasionaly ny RNDC miavitsika rehetra manaraka ny fampalalam-baovao amin'ny ity alina ity manasantsika mpanajanary anaraka izany hatramin'ny farany efa vonona ny fiatrehana ny fanadinana BEPC manerana ny Madagasikara amin'izao raha nambarany minisitry ny fanabeazam-pirenena androany efa herinandro no nandeha ny fanontanany lazahadina eny amin'ny KNAPMAD ary tsy misy ny olana amin'ny fanatanterana izany hoy ny minisitry ny fanabeazana ary farany kosa misa efatra ireo matin'ny aretina COVID-19 teto Madagasikara tamin'ny ity androany ity araka nitatitra avy amin'ny CCO iray avy eto amin'ny faritra Analamanga ary telo hafa kosa amin'ny faritra Diana. Ny vaovao mahakasika ny ity fandriam-pahalemana avy hatrany no isantarantsika ny fampalalam-baovao amin'ny ity alina ity araka izany dia nisy ona fifandonana indray teo amin'ny dahalo sy ny mpitandro ny filaminana omaly tao manandaza malaimbandy. Zandary iray arak'izany no voatevitra teo amin'ny tratra ny ary voaterina karina ty andrenivohitra tamin'ny alalan'ny angidimby no hamafisina ny hetsika manokana atao any an-toerana noho ny fiverenany tsy fandriam-pahalemana indray any an-toerana raha ny fanazavan'ny tomponandraikitra ho an'ity taona 2028 kosa dia zandary misa efatra no naratra voatifitra ary telo namony ainy noho ny tsy fandriam-pahalemana miantso ny vahoaka namafy ny fiara-miasa amin'ny mpitandro ny filaminana ny sekretera-panjakana miadidy ny zandary marim-pirenena mba hanamora ny fikaroana ireo dahalo mampitiana andriamilola sy omekarany avotsoana no mitatitra ny vaovao. Anisana mpirongatra ny tsy fandriam-pahalemana indray indrindra amin'ny faritra lavitra ny fisian'ny fiboana raha nitatitry ny mpitandro ny filaminana maro ireo olona very asa tsy afaka nanio ny asa fivelomany ka mahatonga azy ireo lasa olon-dratsy anisan'ireo voankasika ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana izay ny any Mandry Vazo Vaomaly nisy ny fifandonana tamin'ireo mpitandro ny filaminana sy ireo andian-dalo tamina toerana lavitra sy saro-dalana voatsivotra nandritra izany ny zandary iray izay anisa mandray anjara amin'ny antsika manokana fampandritany misy any an-toerana androany moa zany tsika indray a dia mbola nahita zandary manankiray zay voatifitry ny dahalo tany amin'ny manandaza faritry Mandry Vazo io zany mampalahelo ilay izy a kanefa isaorana an'andriamanitra fa tsy matifo amanaina izy fa raha tsisy an'ilay helikoptera zany a toerana mitokamonina be la nisy azy io a dia ho sahirana ihany na ohatra arika hoe zay ho zavatra nisy omaly a lasika hoe evacue anary zany a par voie terrestre amin'ny alalina de nataorina sao de mbola ho ambiskaden'lay dahalo ndray mandeha ndray dia zay no natonga aloha helikoptera no alefa zany amin'izao. Mila mafisina ny fiaramiasa eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka mba hanamora ny ady amin'ny fisamborana ireo dahalo raha ny fanazavana trany miantso ny olontsotra ireo vahoaka anome vaovao ny mpitandro ny filaminana ary tsy atahotra ny fanaovana izany araka izany ny sekretera-panjakana miadidy ny zandary marim-pirenena. Efa misy zany a ny operation atao any amin'ny faritra iny eo moa zany a zay moa nytenenina foana hoe zay tonga any amin'ilay faritra zay mampandry fandriam-pahalemana fa tsy maintsy misy koa zany ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka ary zay no anentanana hoe manolotra ny eny a ho amin'ny tanorazana ho an'ny vahoakany amin'izay faritra misy tsy fandriam-pahalemana ireny ny zandary a ny pôlisy a ny tafika dia tokony aho home tanana tsy hiteny zahay hoe andao a hiaraka aminay hifandona amina dahalo fa homeo vaovao a ahafahana misambotra an'ireo dahalo ireo a aza matahotra an'la dahalo nareo anaovan'ny valifaty fa efa zay ny targetra amin'izao fotoana izao hoe tokony ny dahalo a sy ny mpiaro azy a sy ny fa olona raitsy kombakomba aminy a
tokony atao ohatra manomboka izao fa tsy ny vahoaka intsony a. Misy efatra ny zandary naratra voatsifotra ary telo namonyainy no ny tsifandriam-pahalemana raha ho any ity taona 2020 ity fotsiny raha nitatitry ny teo anivon'ny zandarimarim-pirenena nankarina androany teto andrenivohitra tamin'ny alalan'ny angidim-by moa ity zandary voatifitra tany Mandalaza Miandry Vazo ity. Lafy mba vao afantanteraka kosa fa na manambora ny fikarakarana ny taratasy ara-panjakana rehetra avy any Kongo no antony nampidirana ny Kongo ao anatin'ny faritra fitovinany araka ny fanapa-kevitry ny filoham-pirenena ho ny governora ny faritra vadivavy fitovinany mifanakaiky avokoa mantsy ny distrika ny Manakara Vohibeny sy Kongo no inamborina tafiditra ao anatin'ny fahafito ny vinany sy ao Manakara ihany koa no antony nisotoana ny fitovinany azy araka ny fanazavana ny entin'ny governora ny faritra vadivavy fitovinany hatrany fanadidiana hoentin'ny izy Andriamatoa Filo rehefa nandinika ny fitoerana geografika ny Ikongo dia manandrify indrindra any Vohipeno sy Manakara ary misy eo amin'ny 50 na hatramin'ny 60 kilometatra eo dia efa tonga ao Manakara raha toa ka mandeha tongotra mivadana. Raha mandeha tomobilina moa dia hita sahady ny lalana mandalo ny Vohipeno dia tonga dia mivadika dia ao Manakara sy ela anatin'ny tapakandro dia efa tonga any. Ary raha kosa Ikongo no alefa any Mananjary dia efa misy 230 kilometra eo na 200 kilometra eo vao tonga any Mananjary. Donc raha géographiquement no jeresika azy a dia somary manalavitra any Mananjary ilay toerana. Amin'izay fanalavirana zay a dia misy ho taraika ny fikarakarana ny raharaha toy ny taratasy administratif rehetrarehetra zany. Misy antony manokana ihany koa ny nisotoana ny faritra vadivavy fitovinany any Namorona. Izany rehetrehetra zany nahatonga ny Andriamatoa Filo nanao ny fanapaha-kevitra nanakambana any Ikongo ho amin'ny faritry ny fitovinany. Ankoatra izay dia nanapaha-kevitra ihany koa Andriamatoa Filo ny hanambatra ny kommune ny Namorona ho any amin'ny fitovinany satria Namorona ny fahafito ny vinany amin'ny mahafito vinany azy. Tsy tokony hametraka olana intsony ny fizarana satria samy manana distrika telo avy ny faritra vadivavy sy fito vinany ary samy aleo tena avokoa ireo faritra ireo noho ireo distrika ireo samy manana ny harinany hoiatrany ny governora ny faritra vadivavy fito vinany. Vaovao ny fitaterana kosa indray mitaky ny fanamorana ny fomba fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana ny ampiarin'ny zon'ny mpanjifa amin'izao ankatoko ny fisokafany lalam-pirenena izao. Tokony ho sokafana ireo toeram-piantsonana mbola tsy ampiasaina amin'izao toy ny gara fisandratana. Nanambaran'ny filoha nasionaly ny RNDC miendrika hisitraka ireo toeram-piantsonana manara-penitra ny mpanjifa raha nambarany rabetsara leta tsara ihany koa ny anatanterana ny fitaterana an-dalamby eto andrenivohitra namorana ny fitaterana OIS fanadidinny Abraham Razafy. Fa manomboka ny sokatra ny lalam-pirenena faharoa mampitoena Antananarivo sy Tomasy nary anomboka hisokatra ny zoma ihany koa ny lalam-pirenena fahafito mampitoena Antananarivo sy Toliara araha ny lalam-pirenena fahaefatra miazo ny Mahajanga. Tsy maintsy ampiarina nefa ny fepetra ara-pahasalamana amin'ny fitaterana noho ny aretina koronavirus mitaky ny ampiasana ireo toeram-piantsonana mbola tsy nampiasaina amin'izao sy ny fanaisorana ireo mbola ao anatiny tsy fanaraha-penitra ny mpiaro n'izon'ny mpanjifa dia mbalao amin'ny toerana afahana mametraka le geste barrière tsaratsara kokoa tokony hamerenana ny toeram-piantsonana zany hoe ny oa atomadinika tokony hoeny ampasapito ny ao amin'ny fasankarana tokony hoeny amgara atsinanana na eny ambomanambola. Ny antony iresana an'izay dia tsotra efa fototrafitrasa efa misy ireo a tokony ampiasaina afana soroka kokoa ny fipartany valana retina. Ny zavatra tokony ataon'ny fanjakana fotsiny dia manafaingana le mesure d'accompagnement isi ny lay navette taxi be makeny amin'ilay gara routiera tsinanana na le tramway moa filazandro zareo satria ny machine eto Madagasikara koa zany tokony efa misy miainga very asoarano eo asoanerana mandro seza dia eo ambomanambola mandray olona makeny amin'ny gara routiera toizana tsy manina aza atrary amin'ny fasany amin'ny inona Doatapenaka toizanretrena Doatapenaka amin'izay ny manao transbordement avy any Mahajanga na avy any Antsiranana ho any Tamatavy
na hoany amin'ny toera kafa dia iny ihany mitondra andrenorina avy any atsinanana koa mekandrefana dia afaka manao zay manao an'ilay transportement zay izay navety zay. Ankoatra ny fampiasana ny tsiranoka amin'ny tanana dia tsy maintsy rarana fanafody ihany koa ny fiara ary ajaina ny elanelana ray metatra ho any ireo mpandeha. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa indray ara, ny faharaikambinifolo ny volana desambra izao no daty natolotry ny voamira malodina misana ny fifidianana ny seny anatanterana ny fifidianana loholon'ny Madagasikara. Efa mandrafitra ny listy ireo mpividy vaventy afaka hifidy amin'ny fifidianana loholona ihany koa ny seny amin'izao no mbafidy rehetra isaky ny kommuna dia ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina no antsoina amin'izany isaky ny renivoatrin'ny distrika irery ihany no misy ny birao fandatsam-bato amin'nyity fifidianana ity hiarahan'ny fanazavana fandresena ary manakasiny eo amin'ny sarin'ny arifidy irakitomanana. Taorin ny nankatoavan'ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana ilay lalàna makasika ny loholona. Nandefa taratasy fangatahana tetỳ andro mpifidianana loholona teny amin'ny voamiera maleo tena misana ny fifidianana na ny seny ny governemanta. Nandinika io volavolana tetỳ andro mpifidianan'ny loholon'ny Madagasikara io androany ny mpikambana ao amin'ny seny ka ny datin'ny 20 desambra izao no natolotra izy ireo hanaovana ny fifidianana. Ireo olom-boafidy isaky ny kominina ihany no afaka mifidy amin'io fifidianana io raha mifanazavana. Tapahana itao moa izany tolokevitra avy amin'ny seny ny 15 ny volana desambra no anatanterahana zay le fifidianana loholon'ny Madagasikara eto amin'ny tany repoblikan'ny Madagasikara zay. Ny tsara petraka fotsiny hoe amin'ny datinandro anatanterahana ny fifidianana tolokevitra avy amin'ny seny to itony dia tsy voatery andray an'izay akory ny governemanta fa afaka mandray fanapaha-kevitra hafa zay hitany fa mety eo amin'ny anatanterahana ny fifidianana zany ny governemanta. Atreto aloha zany ny andrafitra ny ompifidy vaventy amin'ny fifidianana loholon'ny Madagasikara dia ireo le olom-boafidy mivoaka avy any amin'ny kommuna zany hoe ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna. Mariana fa ny 20 amin'ireo loholona 80 ihany no fidin'ny mpifidy vaventy manodidina ny 3 miliara ariary ny tetibolana tanterahany fifidianana io raha ny tombatomba ny seny hatrany. Makasika ny fampianarana kosa indray efa vonona ny fiatrehana ny fanadinana BEPC manerana ny Madagasikara amin'izao raha nambarany ministry ny fanabeazam-pirenena androany. Efa herinandro no nandeha ny fanontanany lazadana eny amin'ny kinapimady ary tsy misy olana ny fanatanterahana izany ho no ministry ny fanabeazana efa miandra ny fotoam-panadinana fotsiny sisa ny gel désinfectant sy ny sarotava ho andri-piadina miantso ny fiaramiasa amin'ny sekoly tsy miakina amin'ny anomezan'izy ireo ny taratasy fiantsoana ho an'ny mpianatra rehetra inkoa ny ministera nijery ny fizotry ny fanabeazana ao amin'ny akany avotra ny ministera androany ho fanamariana ny andro resam-pirenena ho an'ny fahaizana mamaky teny sy manoratra andrarana rasoa homegarany fotsoanina. Efa eo mpamaranana ny fanomanana rehetra amin'ny fanatanterana ny fanadinana BEPC ny ministera sy ny mpanabe amin'izao fotoana izao raha nitaritry ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Laza adina tokana no hatrehan'ny mpiadana manerana an'i Madagasikara toy ny efa mahazatra. Efa vonona ny fitaovana rehetra ilaina amin'ny fanadinana hoy ny ministera. Iny moa sujet unika na sujet iraisana isaky ny matiera manerana ny nosy efa vonona daholo na ny sujet na ny gel désinfectant na ny masque azo masque ihany koa ny ankizy rehetra izay anatanteraka izany BEPC izany. Io moa efa misy décision de nomination de vacation efa niraisina mieloa tsy voandroany zany na ny manana ilay fanadinana fefa vonona eny akanja daholo ny mpampianatra rehetra na ireo nanao impression tany amin'ny kinapimady arany dia efa nanomboka efa herinandro zay izy ireo dia efa niditra tao amin'ny kinapimady nanatanteraka zany impression sy fanaovana li soupliany sujetany ankizy zany. Miantso ny sekoly tsy miankina hanome ny taratasy fiatsoana ny mpiadina ihany koa ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Mahazoko vocation daholo ihany ny ireo izay tafiditra ao anatin'ny lisitrin'ireo mpiadina zoan'izy ireo mitovy amin'ireo zandriny ny anatanteraka izany fanajinana izany fangatahana fiaramiasa amin'ny sekoly tsy miankina toy ny nataontsika ihany ho an'ireo ankizy
zaza malagasy izay nanatateraka ny CEPE hoe avy alao aloha ny ankizy anatateraka soa mahatsara an'izay fanadinana izay. Ny iraika amby roapolo hatramin'ny efatra amby roapolo septambra izao no anatanterana ny fanadinana BEPC manerana an'i Madagasikara. Nijery ny fizotry ny fanabeazana ao amin'ny akany avotra eny Anosopatra n'androany ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho fanamarinana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahaizana mamaky tendy sy manoratra ary manao kajy. Eo amin'ny tontolon'ny kanto kosa indray tsy mbola afaka no fampisehoana ny mpanakantona eo aza ny fanapa-kevitry ny fanjakana amin'ny fahafahan'izy ireo mampiasa mamiam-poana ny kolizeo Mantsonjombe hoy ny mpanakanto sady mpikarakara lanonana Jerry Marcos. Mbola misy ny aretina coronavirus eto Madagasikara ary teraka fahalainina sy fanahina eo amin'ny mpankafy ijery fampisehoana izany hoe ity mpanakanto ity tokony ara-mandinika fomba hafa anampiana ny artista ny ministera hoetra ny fanazavany efa taona fotsy ho an'ny tontolo ny fampisehoana sy ny fikarakarana hetsika ny taona roapolo sy arivo hoetrany Jerry Marcos. Antsaralarasoa sy Omega Hanefitsaona no mitatra antsika ny vaovao. Tena olana ne le coronavirus zany mbola tsy tena hoe fone mbola misy le coronavirus donc zany a isorana le hoe manome collision mazao ohatra toerana hoe mamempoana anaovana fampisehoana efa fanampiana zany ho any mpanakanto fa nefany a atao hoana moa zany mandinidinika ihany tsika efa zatra mijery fampisehoana fataonay ireny a Jerry Marcos zany anao fampisehoana dia elanelana ray metatra samy manao kashbosy a dia ahoana ny andihizana amin'izany satria hoe mandiny ny tena fanaontsika rehefa miaraka manao an'la fampisehoana sarosarotra zany mieritreritra an'la izy na anareo la mpakafy koa ny mpakafy zany ohatrany hoe manana fisalasalana amin'la fahatongavana donc efa diany mialoha zany efa hita fa ohatra ny tsy ho tonga amin'ny lahntsika azy zany la lanonana ka sarosarotra ihany ankinina ministera sy ny mpitondra fanjakana zany mba mifampijery miaraka amin'ny mpanakanto ny syndika ny mpanakanto ny amin'ny lafiny zany hoe ny mpanakanto rehetrarehetra zany a tokony ataontsika hoe isy ohatran'ireny fijerena ny syndika ny asa hafa reny a de mba iresaka koa miaraka amin'ny mpanakanto satria anytoliara kosa indray manomboka voafehy ny fipartany ny valanretina COVID-19 amin'ny faritra atsimondrefana raha ny fantatra omalina andritry ny fanambarana natao ny centre opérationnel atsimondrefana momba ireo fepetra manokana raisina any amin'ny faritra atsimondrefana na dia eo azy izany dia mitsoa ihany ny ady amin'ny COVID-19 ka tokony arahana hatrany ireo fepetra rehetra momba ny fahasalamana sy ireo toromarika avy amin'ny fitondram-panjakana mba handresena tanteraka ity valanretina mamono ity hoetran'ny centre opérationnel antsimo andrefana Yvan Manso. Fanamafisana ny fanambarana nataon'ny filo Andry Rajoelina ny alahady lasa teo dia nandray fepetra manokana ny centre opérationnel antsimo andrefana ho toy ny ady amin'ny COVID-19. Mikasika ny tsena na ny bazary tsika ro lahy dia mimpola ny fiaina taloha indraiky atiliara eto olona raisaky ny tokantsano no mandeha ny an-tsena ny examen ato anatin'ny faritra antsimandrefana dia manomboka amin'ny 15 septambra zao a ny CPE ny BPC ihany koa dia manomboka amin'ny 21 jusqu'à 24 septambra ny bakalorea kosa dia manomboka amin'ny 19 oktobra hatsamin'ny 24 oktobra afaka miverina anatsekoly ireo mpianatra hanao examen ireo ny halavaina hatsamin'ny raika ambin'ny folo alina ka hatsamin'ny efatra maraina izany couvre-feu zany. Mikasika ny karaoke ny bar ny restaurant dia misokatra hatsamin'ny folo ora alina afaka manao entraînement tsika mpanao sporo eto Toliara fa ny tsy azo atao dia ny fanaovana compétition mbola tsy misy afaka misokatra ny fiangonana rehetra ato anatin'ny faritra antsimandrefana nefa tsy mihoatra ny zato tsy azo atao ny fandray tanana tsy azo atao ihany koa ny fanasan'ny tompo nefa na izany aza dia tsy maintsy manaraka tsika lay geste barrière na dia efa manomboka voafehy aza ny valanaretina coronavirus vokatsy ny firaisan-kina avy amin'ny sambatan'olona dia manentana ny vahoaka hatrany ny eo anivoniseho atsimo andrefana mba hanaraka ireo fepetra no raisina mba handresena tanteraka ity COVID-19 mamono
Ny coronavirus dia araky nambaran'ny filoham-pirenena efa ananantsika ny fanafody rehetra, ny fitaovana rehetra ahafahantsika mitsabo azy. Ny titulaire efa tsy misy ka grave intsony. Efa hay ny dokoterantsika eto, hay ny mpitsabontsika eto, ny protocole rehetra rehetra hoentina hitsabona an'izany valana aretina izany. Tsy misy tokony ampiahiarantsika, efa misy CSB2 valo eto titulaire no voahaina handraisana marary. Zay no antony ihany koa itenenana eto hoe mbola tsy vita ny ala. Tsy mifioko tika laha tsy tafaboaky ny ala. Na efatra indray no namony ny vokatry ny aretina COVID-19 teto Madagasikara antatry ny professeur Volontina Antamari Daniel Androany telo amby valopolo kosa ireo tranga vaovao ary rahantsika vetrany izany fanampanazavana hoentiny izany. Telo amby valopolo anisan'ny tranga vaovao anisan'ireo olona vaovao voatily mitondra ny tsimokaretina coronavirus tao anatin'ireo fitiliana izay natao izay mbola hoentintsika ihany rehefa feo. Dimy amby telopolo kosa no sitrana Soamatsara ary efatra no lavin'ny valana aretina COVID-19 teto Madagasikara. Miampy anankiroa ny forme grave ary eo anatrehan'izay rehefa mahalamanisa moa izany tsika manao nytambatra dia miampy efatra amby efapolo izany anisan'ireo olona izay mbola rahamaso satria mbola ao anatin'ny fitondrana ny tsimokaretina coronavirus ankehitriny. Ao anatin'ireo ny manao ny forme grave telo amby dimampolo dia ny ambiny moa izany dia mbola rahamaso ary ireo olona izay misa folo sy arivo mbola nitondra ny tsimokaretin'ireo izany dia ao anatin'ny fanaraha-maso dia rehefa tonga ny fotoana afenoan'izy ireo ny fepetra rehetra ilazana fa sady sitrana izy no tsy atahorana mindra intsony dia ireo ilay olona sitrana vaovao entintsika isan'andro isan'andro eto. Dia ireo rahantsika fetrany kosa ny resabe. Ny vondrona vaovao farany Fil d'Info mampafantatra ekara afaka misokatra avokoa ny fiangonana katolika manerana ny diosezy na Antananarivo manomboka ny alahady 30 septambra 2023 izao hoy ny monseigneur Odon Marie Arsène Razanakoun archevêque d'Antananarivo. Tsy maintsy ajaina kosa ny fepetra ara-pahasalamana rehetra. Ny vondrona vaovao farany Fil d'Info ofisialy ao amin'ny sarin'ny Info Comgène mampafantatra Malembandy voavonjy ilay tafian'ny Daalo. Zandary iray miasa amin'ny BRS analakininina Malembandy Menabe nitafian'ny Daalo mitampiadiana tao amin'ny tanàna antsoina hoe Manandaza Malembandy ny arivan'ny 7 septambra 20 sy 20. Anio maraina 8 septambra no nofonjena aina tamin'ny angidimby aingana ka nentina nahazo ny Antananarivo mba ahazo fitsabonina sahaza ao amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana. Tonga nitsena azy dia tsy betongolo ny jeneraly sekretera mpanjakana miadidiny zandarmarie sy ny jeneraly taleha kabinetra ny SEG ary ny jeneraly lefitra faharoany komandy ny zandarmarie mpirenena. Marina fa zandary misa efatra namony ainy nandritra ity taona 20 ity raha enina no naratra teo ampanatanterahana ny asany vokatry ny fifandonana tamin'ny Daalo. Ny vondrona vaovao farany Fil d'Info mampafantatra tafiditra ao amin'ny tafika amerikana ihany koa Ioanina Soniriana anadany aiky sy lofiniriana. Afaka bakaloria teto Madagasikara tamin'ny taona 1980 Ioanina sy aiky lasa mpikambana amin'ny tafika amerikana izy mianada heritaona taty aoriana. Ny tafika amerikana izay misampana enina ny US Army, US Navy, US Air Force, US Marine Corps, US Space Force ary ny US Coast Guard izy mianada. US Marine Corps moa safidiny Ioanina raha US Navy kosa ny an'ny aiky. Ny vondrona vaovao farany Fil d'Info voan'ny coronavirus ihany koa i Kylian Mbappé. Tsy ho isan'ny ilalao androany izy mandritra ny fihaonan'ny Frantsa sy Croatie ao anatin'ny Coupe Ligue des Nations. Ny vondrona vaovao farany Fil d'Info ofisialy ny verina nanao fanazarantena miaraka amin'ny namany amin'ny FC Barcelona ihany koa i Lionel Messi. Ny pejin'ny Patrick Rarmana sy ny www.gazpatriote.com mampafantatra isotry fakana enina ny mpivarokena hoy Patrick Raharmanana. Miangavy anao ao Andriamatoa be ny tanàna ny Antananarivo renivohitra na ianareo mpiara-miasa amin'ny akaiky manao fanadihadiana ny zava-mitranga mampalahelo sady mamoehatra teny isotry ny zoma 5 septambra lasa teo. Tonga teny amin'ny fivarotan-kena ny polisy mavo satroka niaraka tamin'ny BMH dia nisava ny karnea ny ireo mpivarotra.
mpivarotra efa ao anaty pavillon sy tsena maharitra izy ireo fa tsy mpivarotra nitselika amoron-dalana ary ena voatsara avokoa ny ena teo. Nisy tamin'ireo mpivarokena ny tsy teny amin'ny ilay karne dia nentina ny enan'izy ireo tsy ena kely fa anytapitrisa maro. Misy ny omby iray nakana kely monjy mitentina iray tapitrisa ariary. Niazakazaka nodinaka ilay karne ilay mpivarotra ary tonga teny amin'ny famonjana entana dia nolazaina fa efa nanaovana asa sosialim-bahoaka ireo ena marobe tratra ireo. Maro ireo mpivarotra alaina ny entany, eny na ny entana nalaina satria mpivarotra tsy ara-dalàna azy. Omena n'iza ny entana nalaina, natao aiza? Tsekena ny fanarotana toy izao i Patrick Raharimanana, mangataka ny mangarahara sy ny fanaziana mafy ary hitondra izay navandosa ho eny amin'ny fitsarana. Raisina mpitsikombakomba ireo tompona andraikitra rehetra mahafantatra izao fomba fanao ratsy izao nefa mangina na miara-komana amin'ireo mpangalatra sy mpanendaka no fiantso azy ireo. Tsika hatrany ny fampalalam-baovao tsy nanaraka ny rafitra ara-dalàna ny fanomezana ny fahazon-dalàna hitrandraka dia tsy misy ihany koa ny taratasy mazava ny fifanarahana tamin'ny tompon'ny tany avy amin'ny orinasa Bazy Aotoliara na ny vokatry ny fitsiriana no tanterahan'ny komisiona mpanaramaso na ny komision d'audita tany antoerana. Nanosika ny komisiona mpanaramasina ny komision d'audita hivondrona ny fitsarana momba ny kanto sy ny fiaramanim-pirenena ny hanatanteraka ny fitsiriana amin'ny orinasa Bazy Aotoliara no ity farany ahitana fanoerana maro be tsisy akory anefa ny fanagadranana fanakantonana ny orinasa hitrandrahana fa kosa fampirisihana azy ireo hiroso amin'ny ara-dalàna no nisy nanao tatitra. Mahakasika ny fitsiriana nataony eto amin'ny orinasa pitrandrahana Bazy Aotoliara ireo mpikambanandroany fa voatanteny Irina Soa manamboatra eo amin'ny ny enambin'ny folo martsa lasa teo no nisy ny taratasy fiaraha-miasa natao niarahana tamin'ny fiaramonim-pirenena misahana ny harena kibon'ny tany sy ny fitsarana momba ny kanto fiaraha-miasa eo amin'ny fanaraha-maso ny orinasa mpitrandraka harena kibon'ny tany. Tanjona ny hahafahany rehetra misitraka ny harena kibon'ny tany nanomboana ny fitsiriana ny tao amin'ny Bazy Aotoliara. Anisany nanamafisana ny fitsiriana ihany koa ny faharaisana na fahitana ireo fanoerana marobe mahakasika ity orinasa ity. Tsikaritra nandritry ny fitsiriana niarahany ro tonta fa tsy nanaraka ny rafitra ara-dalàna ny fanomezana ny fahazon-dalàna hitrandraka. Tsy misy taratasy mazava ihany koa ny fifanarahana natao tamin'ny tompon'ny tany anaovany orinasa Bazy Aotoliara fitrandrahana. Tsy araka ny lalàna mifehy fitrandrahana ny harena kibon'ny tany izany. Eo ihany koa ny tsy fanajanana izy ho nimponina ny antoerana eo amin'ny lafi ny tontolo iainana. Permis fanomezan-dalana zany efa voalaza teo hoe misy zavatra tsy manaraka any ambaratonga na procedure de ao koa ny resaka ara-tontolo iainana, e koa ny resaka sosialy indrindra makasika ny fananan-tany. De mazava ho azy moa zany fa ireo zavatra anaky telo ireo a anisan'ny mahatonga an'le fanoerana an'le tetikasa. Ka ny zavatra ataonay zao de hoe hita le makasika ny permis de ho any amin'ny tompony andraikitra zay hoe manahoana makasika ny fanomezan-dalana fa hitanay fa misy zavatra tsy ara-dalàna no nanomezana an'le permis. Makasika an'le sosialy a indrindra le fananan-tany de hiady mafy zay hoe tokony hiverina hijery any fotony ny fanjakana hoe ahoana marina makasika ny zoa ho an'ireo mponina ny fotony amin'ny fananan-tany satria ialany malala eto Madagasikara mbola vitsy de vitsy ny olona malala ny zoany makasika an'io fananan-tany io. Tsy isa nefa ny fanagadrana ho an'ny tompona andraikitra na fanakatonana ny orinasa Bazy Aotoliara na eo aza ireo lesoka tsikaritra ireo fa kosa entina natsarana ny fitantanana ny orinasa ary ho fampanarahan-dalàna na dia rafi-pitsarana aza ny fitsarana momba ny kanty. Fanomboana fotsiny ihany ny orinasa mpitrandrahana Bazy Aotoliara saingy toy amina orinasa mpitrandrahana maro eto Madagasikara izany raha ny fanazavana. Ka rehefa miteny hoe audit zany a de mazava ho azy fa ny tsy misy ny hoe ny vokatr'le izy de tsy misy ny hoe ny fanagadrana tsy de zay loatra ny tanjon'ny audity a fa ny audity amin'ny audity azy zay zany a de mijery ny mety manasongadina mety fa mijery koa ny tsy mety mba hahitana vahaolana anatsarana n'le fitantanana n'lay harena kibon'ny tany dia ny
ny sanction mety sanction administrative raha tena tena zavatra misio ataoko hoe grave le izy a dia mety misy sanction fa sanction administrative fotsiny a dia anjara ny mpanapa-kevitra zany mandry ny fanapakea ny sazy mifanaraka amin'izay. Nanao tatitra mahakasika ny fitsiriana notanterahiny tao amin'ny orinasa Basy Tuléar ny kômisiona nahitana ny fiarahamonin'ny pirenena misahana ny harena kibon'ny tany sy ny fitsarana momba ny kantsy androany. Fa mitotongana kosa ny tsenam-bato eto Madagasikara indrindra fa ny safira tao anatin'ny dimy volana nisian'ny fiboana raha ny fitarainan'ireo mpisehatra amin'ny vato. Antsasa-manila no hamarotan'ny mpitrandraka vato ny safira noho ny tsy fisian'ny mpividy antenan'izy ireo fa hiverina amin'ny laoniny amin'izay na ny fitrandrahana na ny fanondranana sy ny vidiny manomboka amin'ny fisokafan'ny lalam-pirenena any antsimo amin'ny zoma izao tokony isy ny fandaminana vaovao apetraky ny fitondram-panjakana anatsarana ny fitrandrahana ny faritry orombe hoy ny mpandrara ao ilakaka fandresena any malagasina ary fidirakoto manala. Isan'ny sehatra asa tsy nampidi-bola ihany koa ny fitrandrahana ny harenan-kibon'ny tany nandritra ny fotoana ny fiobohana teo. Mitaraina noho izany ny mpitrandraka vato satria tsy afaka manondrana izy ireo ary tsy misy mividy ny vato. Voatery namidy mora ny vato ho an'ireo nahita mpividy. Mahavelom-bola ireto mpisehatra amin'ny vato ireto ny fisokafan'ny lalam-pirenena fahafito saingy mangataka ny hametrahan'ny fitondram-panjakana lamina vaovao anatsarana ny asa fitrandrahana izy ireo. Fa io moa zany ny fanantenan'ny vahoaka rehetrarehetra na ny mpitrandraka zany na mpividy vato na ny mpaneranerana zany a any amin'ny faritry orobe soritiko manokana zany ny ao ilakaka zany efa manantenan'io zany ny olona hoe hisokatra ny lalana dia hisokatra ohatra izay koa zany ny tsenam-bato amin'izay fotoan'izay ka mihitso manantena fa hiverina amin'nylohany zany a izany fitrandrahana sy fividianana ny vato ao alohan'ny lakaka izany. Izay zany mieritreritra hoe tokony misy fandaminana ho atao vaovao mihitsy zany a mba anatsarana ny fitrandrahana zany a sy ny vola miditra ho an'ny fanjakana mikasika an'io ilakaka. Ny fandaminana zany dia tokony mieritreritra zany hoe ho mba ho arahamaso amin'izay zany a ny mpividy vato rehetrarehetra zany a mba afahana mikontrôla ny fitiram-bola fanjakana. Isokatra ny izy maizao ny fitaterana amin'ny lalam-pirenena fahafito. Fa isan'ireo nisedra olana kanefa tsy mbola nahazo anjara fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ny tantsasa ny mpiompy ary ireo mpampianatra ao amin'ny distrikena Matolampy hoe ny solomahoaka voafidy tao an-toerana. Ankoatra ny fiboana isan'ny tena nampijaly ny tantsasy ny mpamboly sy ny fahatapahan'ny lalana izay tsy nafahan'izy ireo ny vidy zezika sy masomboly saherina tamin'ny famoahana vokatra ihany koa izy ireo raha ny fanazavana mangataka ny mba hijerena azy ireo akaikaraka izany ireo mpamboly sy mpiompy ao amin'ny distrikana Ambatolampy sy ny fananganana fotrefitra sa ho azy ireo ihany koa no tena ilaina hoy ny solomahoaka avy any an-toerana tokony ho jerena manokana ihany koa ireo mpampianatra indrindra ireo amin'ny sehatra tsy miankina raha ny zavana naindratina sy fetra andriamananjara. Saika mpamboly sy mpiompy avokoa ny ankamaroan'ireo mponina ao amin'ny distrikana Ambatolampy tsy mbola isan'ny sitraka nitosika fameno na ny anjara fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana anefa izy ireo hoy ny solombavam-bahoaka voavidy tao an-toerana. Ankoatrany fihiboana isan'ny tena nampijaly ny tantsasan'ny mpamboly ny fahatapahan'ny lalana izay tsy nahafahan'izy ireo ny vidy zezika sy masomboly sahirana tamin'ny famoahana ny vokatra ihany koa izy ireo raha ny fanazavana. Mangataka ny mba hijerena azy ireo manokana arak'izany ireo mpamboly sy ny mpiompy ao amin'ny distrikana Ambatolampy eo ihany koa ny fananganana fotodrafitrasa ho azy ireo izay tena angatahany hoy ny solombavam-bahoaka. Tokony ho jerena manokana ihany koa ireo mpampianatra ao an-toerana indrindra fa ireo izay eo amin'ny sehatra tsy miankina raha ny fanazavana. Atreto zany izay dia mbola miandrandra ihany koa fijerenan'ireo tatsaha amin'ny resaka fambolena izay efa betiny resaka ny lazaina sy ny teneny koa izavatra io a mba hoe mila mpihina kely zareo mila tosika mba hijerenany hoe aiza zany no afahana mba mampitombo ny vokatra iny fa anaty fahasahiranana izy a maro ny tosika izay homeny ny fanjakana nefany tsy voatsery manokana ireo mpamboly sy mpiompy ireo a amin'ny fanampiana azy amin'izany fambolena sy fiompiana zany ka anisan'ny somary tena mahatsiaro mangiry firy koa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao a dia ireo mpanabe indrindra fa any amin'ireo sekoly tsy miankana efa hatriny ela izy ireo misy ny ao anatin'ny surtout ato amin'ny distrikanay moa ny resahako eto a misy izy ireo anatin'ny efa dimy volana tsy nandray karama satria antsika ny olana setrain'ny vahoaka amin'ity fahasahiranana
nentsatina tamin'ny valana retina iny. Mangataka amin'ny fitondram-panjakana ihany koa ny solombavam-bahoaka mba ho jerena manokana ireo tanora ao amin'ny distrikan' Ambatolampy izay tena misedra olana eo amin'ny sehatry ny fitadiavana asa rano nambarany. Fa tsy tokony hisy intsony ny olana amin'ny fizarana ny sosialim-bahoaka raha ny any distrikana Tsimondrano hoe ny ministrin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono tokantrano valo amin'ny 7730 to amin'ny fokontany 9 mandrafitra ny kommuna Itosy no nahazo ny anjarany raha hoan'ny androany nanomboka tamin'ny fanisana ny fandaminana rehetra hatrany amin'ny fizarana mba tsy hisian'ny korontana raha ny fanazavana. Fa niteraka fatiantoka ho anareo mpanao asa tanana ny fanenjehana sy fanaterana ireo komandana rehetra ny fiobohana raha ny fitarainana izy ireo. Ny tsy fisian'ireo fitaovam-pitaterana ny asa no nahatonga ny fahasahiranana ho ireo mpanao asa tanana tsy maintsy niezaka nitady ny fomba rehetra nahafahana nanatitra ireo komandy sy ny mpanao asa tanana ho izy ireo. Ny tsy hahafototra ireo mpanjifa tao anatiny ny fotoan-tsarotra no nanaovan'izy ireo izany ezaka izany ho iatrehan'ireo mpanao asa tanana. Mikandrembolaza sy Arifidy Rakotomanala. Nisy fiatraikany tamin'ireo mpanao asa tanana ny fibohana farany teo raha ny nambaran'izy ireo. Teo amin'ny fanaterana ireo komandy sy ny vezivezena ny tena nahitana fatiantoka izy ireo. Fiarakaretsaka no tsy maintsy hitondranana entana noho ny tsy fisian'ny fiara fitaterana. Tsy maintsy nandoha amboniny izy ireo teo amin'ny saran-dalana raha ny nambaran'ireo mpanao asa tanana. Nisy tapaka hatrany ny komandy saingy teo amin'ny fanaterana azy ny nanahirana hoy ny fanazavana izy ireo. Niasa aloha tao anatin'ny confinement eo ihany izany hoe tsy de betsaka moa tsy de kely fa nenay moa zany ety arakarak'le olona mana komandy anao ihany io de tsy maintsy ajaina foana le client zany amin'ny lafiny rehetrarehetra miteny izy hoe amin'izao no tsy maintsy enjehana le izy de tsy maintsy enjehanao le izy na de atao hoe sarotsarotra any le course anaovana amin'izy satria tamin'ireny tsisy fitaterana tsisy ny moyen zany de tsy maintsy anao miezaka manao an'zay avitanin'ny asan'olona fa treto aloha zany mahafa-po ihany le izy. Tsy de azo lazaina hoe tena hoe tsisy zany izy moa tsy de azo lazaina koa hoe betsaka fa antony ampinainana tsara. Tsy misy fetraka ny any amin'ny resaka hoe famoham-bola ve le tsy maintsy manintsika? Nisy tena nisy mihitsy satria nenay zao tsy afenina fa tao anatin'ny herinandro tena rehefa mandeha mivoaka sante zay tena rehefa tsisy bus tsy maintsy mandeha taxi ianao fa enjakenjana ihany a satria eritreretinao course aller retour taxi andorany fotsy ivandry ohatra zany sarotsarotra ihany fa niezaka zany ianao de niala vola paosy. Efa miverina amin'lohany tanteraka ny asa ho an'ireo mpanao asa tanana amin'izao anisan'izany ireo mpanao asa tanana amin'ny alalan'ny vy efa tena mikatroka tanteraka ireo mpanao asa tanana eto manenjika ireo komandy efa manomboka amin'ny lamina ihany koa izy ireo ny fanaterana ireo komandy. Fanatanjahantena kosa indray hoe zanao ampitoviana avokoa ny fitsipika amin'ny feny taranja olimpika ho an'ireo firenena rehetra mikambana eo anivony sy iorana ambanina eo anivony GAM. Manana ny fahaiza-manao avokoa ireo mpitantana eny anivon'ny ministera federasion na hatrany amin'ny kloba saingy mila ampitoviana izany mba tsy hanano sarotra amin'ny fotoana nytanterahana ny lalao iraisam-pirenena na ny lalao olimpika raha nambarany avy eo anivon'ny komite olimpika malagasy. Misehatra amin'ny fanatanjahantena misy 5 avy amin'ny ministera federasion ary kloba no nanaraka fampiofanana avy amin'ny komite olimpika malagasy fampiofanana aharitra 3 andro. Rinasora manamboatra Ivrasata. Tavarian'ny fanambarany filoham-pirenena ivoana tsikelikely anatsy ny fiboana. Voankasika amin'ny famerenana ny fanazaratena sy ny fanomanantena ireo taranja samihafa eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena. Ny sandatra ny fanatanterahana izany ny teo anivon'ny komite olimpika malagasy. Mila vaozina ary tokony hitovy avokoa ny fitsipika amin'ny feny taranja iraisam-pirenena ho an'ireo taranja olimpika amin'ny vondrona eo anivon'ny CIO raha nambarany avy eo anivon'ny komite olimpika malagasy. Ny fampiofanana ho an'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena itiaraka izany no tanterahina nandritry ny 3 andro. Ekena fa misy ny lalàna eto amin'ny tany sy ny fanjakana fa misy kosa ny didy anankiray lalàna anankiray fitondrana ny fanatanjahantena izay itovizantsika amin'ny firenena rehetrarehetra eran'izao tontolo izao. Ary izy dia natao fifananiomany ho an'ny firenena rehetra izay membra ao anatin'ny CIO ary natao hampitovizana ny fomba sy ny firafitry fitantanana ny fanatanjahantena eran'izao tontolo izao. Mpiofana misa 5 nahitana mpiandraikitra momba ny fanatanjahantena eny anivon'ny ministera
mpitantana federasiona, mpitantana klub ary mpanao gazety ara-panatanjahantena no nisitraka ny fampiofanana avy amin'ny komite olympika malagasy. Ny fiofanana indray zany ho amin'ny titona ty indray a ny omotra ohatra fanao mahazatra le mpitantana ara-panatanjahantena amin'ny club, section, liga de ny fédération fa misy any ny fivelarana ataonay amin'izy izy a ohatra any amin'ny ministère d'éducation nationale, any amin'ny foloalindahy, any amina orinasa ireny a omena ihany ny fiofanana satria fampitoviana le fitantanana fanatanjahantena no apitraka. Ahatra telo andro ny fampiofanany ary ny alakamisy izao kosa no ifarany ka isy ny fanolorana ny marim-pankasitrahana ho an'ireo izay nahatanteraka izany. Ny tetikasa kredi karano ny bata ny fandrisena tamin'ny fifaninanana tetikasa amin'ny ompana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana izay no tanterahany ny kopakelatra an'ny vondrona stage io tetikasa io no nahazo ny safidin'ireo bepakafi indrindra tamin'ireo tetikasa roa niatrika ny lalao famaranana fa Matsimbola mitentina roapolo tapitrisa irary avy amin'ny vondrona stara no entina anohanana ny tetikasa azo ny kredi kara tamin'nyity fifaninanana ity notolonandroany moa ny loka ho an'ny tetikasa mpandresy. Tanterahana androany zany a ny fampafantarana fomba ofisialy ny mpandresy any tsy appel à projet izay natolotry nataony kopakelatra ity a izay raha averina kely zany a mitantara dia tamin'ny volana novembra fosiko arivo no ny anovoan'ny appel à projet. Ny antony ty appel à projet ity dia ny ahafahana zany a manampy na olona na vondron'olona izay manana projet na tsara zany a ny mpiarabe teto Madagasikara zany a na amin'ny sehatra ekonomika na sosialy na environnemental. Teo amin'ny valo amby efapolo teo a ny namaly an'izay appel à projet nataony kopakelatra izay a rehefa avy nandalo sivana maro samihafa dia tapabolana zany sy ny voatsinina maro dia maro ny olana andray anjara ary hitatsika androany tamin'ny folora teo nafantarantsika zany a ny mpandresy a dia ny credit kara izay alapaina manokana mpandresy zany dia nahazo an'le tetibola famino dariary natolotry kopakelatra ao anatin'izay a misy ampahany a izay ahafahanjareo zany a mametraka ny midevelope ny projet any a ao amin'ny nexta izay efa niaranasa tamin'ny kopakelatra hatramin'ny voalohany satria efa nanome formation any demi finalista rehetra azafady. Zao koa sy tinga tonga amin'ny fotoanany eo ara hoe jereone hito hoe sady vaovao be ty vaobariaina no anarany vaobariaina ilay gote tsara be amin'ny vidiny dimanjato ariary fotsiny vokarin'ny nutrizaza miaraka amin'ny chokolaterie robert vaobariaina fa maninona rano tsara be siny mbola niova ilay ty restaurant dima atrano izay nahafantarako azy dima fromagenay fromage dima mitondra heroanao siny bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena Antananarivo ambany pharmacie Pergola telefony 034 12 512 04 siny mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim injato ariary na valinjato ariary Rim ilay savoninao vita malagasy moteur action. Stalisy ve io? Hay zao ny atao aty? Tany tsara ny trano mihoana. Tsofanina tso. Eto nge anao? Zahay va ilay ilay izaka be a? Hainao fa tato? Izao? Ah, tsisy piso zany aloha. Izaka be a? Ohatry, fa maninona? Ny asa be dehibe dia anerakako tamin'ny fira zao tamin'ny roambin'ny folo ny rava zao vao tonga ty ambota iazo ohatra n'inona anao mba soro kely kiraroko raha mbola tsisy zavatra masaka nona be asory moramora raha inona ary ty amin'ny koa meda be mama fao aaka le izy a fa ana moramora fa atao angakaingana manao anazy fa reraky mitongotro miraikitra be ao anatin'ilay kiraro angakaingana moro posiva tery be ny tongotro e fa de mitsangana aloha ianao itsorako ka sao de mba misy suglase a loatra zany tena mainako entendako amin'ilay le ampiasanako hitanao tery kely le trano
Terera mip kape dem, ala lo manga lo sava tsa manga tsika na tsika tsa shusa ya ya. Tsa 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 no. Ah, tsa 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 nyuva sava tsa manga tsika tsa we. Tema tsa kina tsa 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 kuno no tsa zan. Ka tsa singin no. Tsa kufio tsa mi. Oro langa tofu masa skile. Tsa no. Tsa mla muskuti. Am leo tina tsa lo tsa fona tsa era ka pinta no. Tsa mo tsa masa skile lo. No muskuti. Ita no mono piketo. Miakar, sa kung game ba rin ako? Hindi na lang ako luwano luy. Ah, sukrasi. Sonya? Tisyo na? Hindi magtusta. Ipas ko as kung nani? Yo, sino ba ko si? Nan pamsav mandeha alina za misy mahita. Tsy voatery any ankafa ny misy fahasambarana. Coupé. Dans la boîte. Vite, vite, OK. Zay ny manakatsina ny fiarahantsika amin'ity alina ity, mikandrem-bolaza sy sibelandrem-mazava no hiaraka aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny rampitso. Izay mianatakosa mamefitonanao amin'ny manaraka indray mandrapitafary. Filoma tompoko.